Zay magnapita. Amin'izao fotoana izao, izany tsy mahafantatra. Eto ambony tany ity, tsy misy tonga lafatra. Ka aoreno ny finoana izay anananao. Jesosy Tompo ela niandry anao. Amin'izao fotoana izao, izany tsy mahafantatra. Eto ambony tany ity, tsy misy tonga lafatra. Ka aoreno ny finoana izay anananao. Jesosy Tompo ela niandry anao. Ny rà nalatsany ho fanavotan'olo maro be. Ny rà nalatsa teo amin'ny hazo fijaliana niaretana ny mafy fangirifiriana. Ny rà nalatsany ho fanavotan'olo maro be. Ny rà nalatsa teo amin'ny hazo fijaliana niaretana ny mafy fangirifiriana. Na mivavaka sabotsy ianao na mivavaka alahady, ny resaka finoana tsy tokony atao mampiady. Tsy ny anaram-piangonana ihany koa no ahazoana ny lanitra, fa fanaovana ny sitrapon'Andriamanitra. Na mivavaka sabotsy ianao na mivavaka alahady, ny resaka finoana tsy tokony atao mampiady. Tsy ny anaram-piangonana ihany koa no ahazoana ny lanitra, fa fanaovana ny sitrapon'Andriamanitra. Ny rà nalatsany ho fanavotan'olo maro be. Ny rà nalatsa teo amin'ny hazo fijaliana niaretana ny mafy fangirifiriana. Ny rà nalatsany ho fanavotan'olo maro be. Ny rà nalatsa teo amin'ny hazo fijaliana niaretana ny mafy fangirifiriana. Saina mampita zay zalah. Ny rà nalatsany ho fanavotan'olo maro be. Ny rà nalatsa teo amin'ny hazo fijaliana niaretana ny mafy fangirifiriana. Aiza tsika rehetra e? Any an-danitra ny fetra e! Miara-mandihy eo, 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 eo. Zay, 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 zay. Aza menamenatra midera ny Tompo havako ô! Andriamanitra tsy manavaka. Aiza! Ny rà nalatsany e, fanavotan'olo maro be. Ny rà nalatsa teo amin'ny hazo fijaliana, niaretana ny mafy fangirifiriana. Ny rà nalatsany e, fanavotan'olo maro be. Ny rà nalatsa teo amin'ny hazo fijaliana, niaretana ny mafy fangirifiriana.